Andrianarison solombavambahoaka anasoa ny vahoaka numéro 5. Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison, izy any atsika, izy any atsika. Ho atsika vahoaka ny faritry 105, mety ho mpamboly ianao, mpiompy ianao, mety ho mpianatra na koa hoe mpiasa birao. Maro zao ny etaetaponao io tatoato, hoento aty fa hoenona, aza kobonina ntsony faly manolotra anao amin'ny madame Fy Andrianarison. Fidio Fy Andrianarison, fidio Fy Andrianarison, zanaka Ambohidratrimo le reny sady manjany mavita azy, zanatany fa tsy vahiny le retsy abony misy anazy. Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison solombavambahoaka anasoa ny vahoaka numéro 5. Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison, izy any atsika, izy any atsika. 5 5 5 5 one district 105 5 5 5 5, fidio ny candidat numéro 5. Ny foko, ny saiko ary ny heriko manontolo dia atokako an'ny mponin'ny distrika n'Ambohidratrimo. Vonona aho ny hiaina sy hitondra ny hetahetan'ny vahoaka mba hampandrosoana ny maro vatana. Kalafi Kalafi. Vehivavy maty tsikalafi, mpanao gazety manatra-kefa enitra sady mahay lalàna ny masoantsika ny tarigetra. Reny mpianakaviany kalafi, matahotra an'Andriamanitra, olo tserasera skoto ny andriambavilanitra. Fotsy sy volondavenona lokony fanami, misy olo vavany distrika n'Ambohidratrimo, solombavambahoaka tsy very mandeha sady mpanazava ory vahoaka, asio tehaka anaovany azy eo eo, tehaka fotsiny alefa, tehaka fotsiny alefa. 5 5 5 5 ny atsika candidat numéro 5. Kalafi Kalafi, Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison solombavambahoaka anasoa ny vahoaka numéro 5. Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison, izy any atsika, izy any atsika. Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison solombavambahoaka anasoa ny vahoaka numéro 5. Fy Andrianarison fidio, Fy Andrianarison, izy any atsika, izy any atsika.